tanteraka amin'izao fotoana ny fihinanana sy ny fivarotana kola amin'ny endriny maro eto Antananarivo, taoriana ny fandalovana ny valanaretina COVID-19. Efa saika mihinana sy manjifa avy izy io avokoa na ny ankizy na ny lehibe, na ny lahy na ny vavy eto amintsika. Nikola izay mitondra vokatsoa maro eo amin'ny lafiny ara-batana sy ara-tsaina, fa ihany koa mety hitarika voka-dratsy maro raha mihoatra ny fatra na dizidozy ny fihinanana azy. Araka izany, ny mahakasika Nikola indray tompoklasy tompoko vavy no entina aminao ato anatin'ny fandaharana alalindro. Miarabanao tonga soa ato anatin'ny fandaharana ary manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany. Sokajiana ho isan'ny voankazo, ahitana kafeina iray faingo valo hatramin'ny roa faingo dimy isanjato eo Nikola. Ny faritry Sava sy ny distrikan'ny Maromamy na Ibrikaville no toerana mamokatra azy betsaka eto amintsika. Efa maro ny eto an-drenivohitra manokana no manafatra sy mividy azy io avy amin'ireo faritra voalaza ireo, ary efa saika manjifa azy avokoa ny lahy na ny vavy. Antony tsakona na hinanany ankamaroan'olona azy, indrindra fa ny lehilahy amin'ny akabeny dia ny fananany singa mampatanjaka sy manome hery. Za zao enimpolo taona zao hitanareo zao, dia ity kola ty zany mampatanjaka ity. Za be voka dia tony ana ny tena sakafo hoaniko tony kola tony sady mahasalamy e. Misotro foana mihinana vaingana enimpolo taona ny taonako zao tony ny tena fihinako. Tsy mahazo sotro dedabe aloha mampangovitra. Ny azao ny tena isotroko an'ity aloha zany a amin'izah le manao taxi moto miaro an'le rivotra satria mampafana ny any anaty contre an'le rivotra zany moa sady manala fizanana ihany. Mba mahita toro tsara ianao amin'ny alina rehefa matory. Maraina ohatra zao misotro dia ariva. Telo taona zay ny tena nisotroko an'ity a. Ny asako teto zao telo taona dia nisotroko azy koa telo taona tsy mbola misy efe aloha atreto fa ohatrany vao mahayara ohatrany hoe manana hery kokoa zany misotro azy. Zay aloha ny hitako hoe efehany dia le kola le ozatrako mihitsy zany tena lasa manana tanjaka kokoa zany. Sady mitsako kola no misotro antitity ty ary izaka hoe sport le izy dia le izy mitovy an'ny fruit rehetra ihany mitovy any hoe kafe ohatra zany dia izy koa manala stres ny tena marina ohatra hoe mararirary andoha na marary kibo ara dia efikasy be izy. Za raha ohatra hoe dite dia indray pisan'andro fa raha kola dia deux fois par semaine. Tsy ivana izany vanimpotoana favokatra Nikola ny vanimpotoan'ny fahavaratra, izany hoe ny volana oktobra sy ny volana novambra. Manomboka miakiry izy na tsy misy azy kosa ny vanimpotoan'ny ririnina tahaka izao. Tsy maintsy manafatra sy manao tahiry maro araka izay tratra manolonjany ireo mpivarotra mongadiny ahafahany mivarotra izany mandra-patapitry ny ririnina izay vanimpotoana tsy ahitana kola firy intsony kanefa tena mampandeha ny tsena Nikola. Ny afaranay aloha zany a dia rehefa fahavokarana izay dia maka maro satria izy miaravokatra amin'ny voankazo rehetrarehetra satria izy voasakatra eo anatin'ny voankazo dia ao anatin'ilay session iny zany izay a tonga dia makabetsabetsaka hoe izay mahampy anay amin'ilay ririnina tsy fotoana tsy fisiny izao. Mahatratra eo amin'ny 5 taona mandra-patonga amin'ny fahavokarana indray zany eo amin'ny 5 taona 6 taona eo pariparte eo zany. Ny rivotra ihany ny fady anazy rivotra dia atao anaty sase tsara fotsiny izy dia mahazo volony foana zany tsy malazo. Azona voana kola eo amin'ny efatra na dimy kitapo ny fototra kola iray rehefa vanimpotoan'ny fahavaratra izay vanimpotoana fahavokarany. Manodidina ny 500 arivo ariary hatramin'ny 2000 ariary eo mandritra io vanimpotoana io ny vidy Nikola iray kilao eto an-drenivohitra. Raha tafakatra 3000 hatramin'ny 5000 ariary kosa izany rehefa ririnina miankina amin'ny karazany hoy ireo mpivarotra. Io izany ao anatin'ny fototra kiray a dia misy mavo izy ny olona dia misy mena. Dia le mavo zany somary malefadefaka fa le mena zany somary maherihery kely. Zay zao mamaritra 20,000 eo amin'ny 15,000 eo satria ry vitsivitsy dia eo amin'ny 20,000 eo a dia ty maromaro dia eo amin'ny 15,000 eo franc a. Rakaraka ny tsena indraindray rehefa tena mandeha ny tsena dia mahalafo 50 kilo indraindray rehefa tsy mandeha ny tsena dia 10 kilo ara savilaina vao mahalafo. Efa manomboka miroborobo eto Antananarivo ihany koa taona vitsy lasa izay ny fivarotana dite kola indrindra fa ireo mpivarotra mandehadeha mitety vohitra.
Ny fivarotana kolay izay manome asa ny tanora maro amin'izao fotoana no ny tsifisiny asa sy ny famoronana asa eto Madagasikara. Na tonga ny lekola natao dite satria ny andro memangatsika mony any provinsa konkoefa satra dite dia neto Antananarivo izany matetika resaka saikisany ilaina ny lekola nefa ny kola resaka fanatanjahantena ninoninona sport na tsy voatery sport ihany ary fa rehefa hoe mampiasa vatana dia mety daholy mety ampiasana amin'ny kola fa nenny olona izany a avatia voatany dia mitetika manao hoe kola resaka saikisa foana izay foana izany nenny ety dia izay no mahatonga anay hoe ndao atao dite dia afaka mihinana daholo ny olona rehetrarehetra fa le vaingany sarotra ho an'ny olona mihinana anazy afaka siblena amin'io daholo na lahy na vavy na kely na ngeza dia ny tombontsoa azo avy aminy a raha ohatra hoe ohatra zao hoe mampihena ny temps diabeta aminao le izy betsaka izany ny zavatra tombontsoa azo avy aminy ohatra hoe mikohakohaka ianao amin'ny fotoana fandehanany ririny ohatra izao satria moa hoe dite dia le amin'ny maraina dia amin'ny hariva ireny ihany amin'ny hariva. Ny varotana kolahy mandehandeha dia tadiavam-bola asa manolona amin'ny patron izay mahisy ny akarako eto Antananarivo varotra kolahy. Efa heritaona mahery ary ny varotra kola teto Antananarivo. Manao hoana ny karama mba mahavelona ihany ve dia isaky ny inona izany mba hoe mandefa kely nana tanàna na hoe mody rehefa ny karama moa ara-dalàna ihany isam-bolana dia mandefa ihany fa isaky ny fety ihany izay vao mody. Izy moa manome asa ny tanora ihany izy amin'ilay fasiana asa amin'izao fotoana izao. Na eo aza nefa izay firoborobony ny fivarotana kolahy eto an-drenivohitra izay vitsy ny mpanjifa ho an'ireo mpivarotra kolahy mandehandeha mitety vohitra. Tsy afaka mampiakabidy ihany koa ireto farany na eo aza ny fatiantoka teraky ny fiakaran'ny vidin'ireo akora ampiarahana amin'ny kolahy toy ny sigara, ny voanjohatra izay tsy maintsy amidy miaraka amin'ny kolahy anaty sahafa fa ihany koa ny siramamy sy ny maro hafa ho an'ireo mpivarotra dite kolahy mandehandeha. Ianao sibe izay maka kolahy? Maka raha isan'andro akanay kolahy ray kilao 30,000 mandehandeha arakaraka ny volan'ny olona ny varotana azy varotra 200 300 ary 100 ary tsy nahita hoe tena tsy mandeha mihitsy izay ko ara varina ihanitra tsy mbola nandeha mihitsy ny hatrany varotana misy hoe masikarena ampiasaina tamin'ny herinandro raha tsy miverina ao anatin'ny herinandro ti daholo mibetsaka fanao la volany tsisy di misy mangataka kolahy azy mahazo tombo fa zay lafo no ohatra hoe ray alina ny lafo dia mety atsasaka iny ny karama fa masokarena mijanona ao amin'ny entana ihany ndao zany siramamy izao lafo be kolahy nefa lafo be nefa le varotra hoe sy miady miakatra fa miady mihidina izay nefa mbaeritreritra anay nefa mbatapiakatra anazy hoe le 500 de toko ampiakarina 5,000 miakatra 7,500 le olona amin'izao koa sy manam-bola de aona moa fa sy misy raha malala le fiainana dia sy misy atao amin'le mahazatra le olona any le izy sedra fa amin'ny fivarotana kolahy fotsiny le fa mafana zany le andro dia sy visika le mpihinana ohatrany le izy. Manomboka amin'ny 300,000 no miakatra ny vidiny singana kolahy iray miankina amin'ny lokony sy ny habeny raha toa ka manomboka amin'ny 500,000 ka hatramin'ny 1,000,000 eo kosa ny iray kopy amin'ny dite kolahy raha ny teny amin'ireo mpivarotra kolahy mandehandeha mitety vohitra hatrany. Ankoatra azy ireo efa misy ihany koa amin'izao fotoana no misafidy manokana ny varotra vovoka kolahy na poudre kolahy izay azo tehirizina mandritra ny roa taona farafahaelany. Ny atao ny safidianana an'le hoe avadika poudre le izy a efa nanisehatra tamin'io izany izay hatramin'izay dadanay moa izany no varotra le voniny ireny le hitantsika ny antsiny ireny ireny no namidy a dia av eo tao arinan'la COVID-19 eny dia tratran'le betsena tsy nandeha dia be stock dia av eo izay no mitsirin'la izy hoe maninona raha hodina dia natao poudre dia moko ny efa nianatra nanao agronomia atao amin'izay dia hoe rehefa vita ny fianarana dia andehanao an'izay avana. Ny kolahy amin'izay fotoana izay tsy maintsy mandalo dingana maro mialohany vadiany ho lasa vovoka ho hatrany ny fanazavana tsy maintsy diovina tsirairay dia av eo tetehana atao lamelle kely izy dia iny no ha av eo
na machine déshydrateur zay no ampiasaina na atao amin'ny terrasse ilay izy amainina amin'ny masoandro. Arakaraka ny masoandro koa lefa ilay izy moa hoe ray andro raha ohatra tena mipoaka de na roa andro arakarany andro de aveo zay fa tatafanina de stockena anaty anoso izy de zay vao ataon'izy mambalage hoe ataony ty zao ohatra hoe 150 grammes de ty 50 lanjana tsikaray ty zao hoe 2 grammes isaky miana de lafa misy fandanjana précision ataotsika ty zao machine ampiasaina de ohatra hoe zao le aha tetehana mihoatra zao de aha de aveo ahodina ato. Ty zany mamadika poudre tena poudre anazy. Malindo machine. Le courant miakamidina ty koa raha ny manimba manimba machine nefa le koa ny entretien va lafolafo koa no zao izy de izy vita ohatrany io zao aveo tatafanina de to de stockena ao anatin'le boaty. Raha iverenana iza ny voankazo mitondra vokatsoa mahareo amin'ny vatan'olombelona Nicola indrindra eo amin'ny lafiny ara-tsaina sy ara-batana no iza hitana singa mpanaitaitra toy ny kafeina ny teobromina sy ny maro hafa. Nicola moa zany le karazana hoe produit zany ataontsika zany mampitombo indrisika ara-tsaina sy ara-batana ihany keo e zay ny tena asan'ny Nicola amin'ny vatantsika olombelona. Mety misy rano io, mety misy poudre io, mety misy vaingany zay hitantsika mandehandeha amidy eny an-tsena eny. Ny tena asany zany a somary mampatanjaka mitondra tanjaka izy ara-batana mampitombo ny ataontsika hoe contraction musculaire dia mampitombo koa izy ny ara-saina zany ny faculté intellectuel dia eo koa zany le contraction musculaire zay tafiditra koa zany resaka hoe mampitombo ny resaka hoe faharisihana arakiny firaisana maharanofo zany zay tena fetraikany amin'ny vatantsika olombelona. Na eo azy izay vokatsy hoentina izay tsy tokony hohanina na sotroana mihoatra ny intelo isan'andro Nicola izany hoe tsy tokony hoatra ny 1 gramme na 2.5 miligramme eo ny ilanja Nicola hohanina ilana ny vavy mihinana azy anatiny 1 andro. Raha mihoatra an'izay mety hiteraka vokadratsy na hiteraka hatramin'ny fahafatesana ny fihinanana kola hoetrany ny mpitsabo nanaovana fanatetiana. Inona avy mety ho vokadratsy? Voalohany lasa tsy mampatory izy io rehefa hohanina be loatra. Manarak'izay lasa olona taitaitra be, mahatonga ny olona lasa ho taitaitra de la mahatonga ny olona ho tonga any am'le hoe lasa nerveux, etat nerveux. De lasa manimba ny vavony izy io rehefa hohanina diso be loatra. De manarak'izay mety aloloa ilay olona na lasa mety mandoa mihitsiny ilay olona. De manarak'izay zavatra zay maharatsy an'ilay fihinanana an'ilay kola indraindray a de lasa mety mihazakazaka be loatra ny fitepon'ny fon'ilay olona ary zany ny antony mahatonga ny hoe nihinana kola ilay olona de matapoka atao ampanaovana firaisana ara-nofo tamin'ny le lehilahy io a lasa maty tao ampanaovana firaisana ara-nofo satria nahoana ny hazakazaka be loatra ny fitepon'ny fony na hoe nanao ditongotra lavitra be na reraka be loatra izy de nihinana kola satria ny eritreritra ampatanjaka anazy de le fitepon'ny fony nefa ny tena disaingana loatra dia lasa matapoka ilay olona lay hazakazaka ny fitepon'ny fo iny zany a tsy de tsara. Mba alohan'izany tokony hohanina mpamendrehana izany hoe tokony andanjalanja ny fihinanana kola ny mpihinana azy isorohana ireo loza mety hoteran'ireo. Ny zavatra hita dia le lehilahy tia tanjaka amin'ny firaisana ara-nofo de mihinana kola de mahatonga ny antsoina hoe firaiketana miraikitra le lehilahy sy vehivavy eo ampanaovana firaisana dia iny zavatra iny kokoa anisan'ny vokadratsy ny fihinanana ny kola.
akoatra ny ny zavatra ny tansantsika rehetra teo noho izany tsy dia tsara loatra zany ny mihinana diso be loatra ny kola raha amin'izay tanjona zay ny tanjonareo ny la ny abetsaky ny kola ho an'ny olona anankiray a dia tokony voalanjalanja araka la nytenentsika teo hoe tsy tokony mihoatra ny ray gramme na ray mille miligramme ka hatramin'ny mille deux cent miligramme isan'andro ihany tsy mihoatra an'izay. Na izany tsy nolondrehetra nefa no afaka sy tokony hihinana azy io noho izy mety hiteraka vokatra tsy hafa indray ho andreo olona tsy tokony hihinana azy ho hiatrany fanazavana. Tsara fantatrantsika ihany kokoa fa ero vinany tsy azo hohanina ny kola na hoe contre indication any kola iza ny olona tsy mahazo mihinana ny kola aleo mba fantatra re zay re olona toa dia varimbarinao atsika dia hihinana an'io foana ny ankizy latsaky ny efatra mifolo taona aloha tsy mahazo mihinana kola. Ny ankizy tena hoe kely ny olona prématuré reny ko koa tsy dia tsara mihena kola ny vehivavy bevoka tena tsy azo mihena kola dia ny olona le manana olana na toromaso le tena tsy matory mihitsy ny tsy azo mihena kola dia le olona le kitaitaitra be reny reny tsy azo mihena kola dia ny olona be tosidra koa tsy mahazo mihinana miaka raha ny tension arteriel zany hoe manao hypertension arteriel miaka be tosidra be efa fantatra fa be tosidra be dia ny olona manana n'ilay fitepony fo angakaingana be loatra ireny ozy izy tsika malagasy moa hoe manao palpitation rehefa fantatra zany fa manao an'ireny ianao a dia azakitihana ny kola fa tsy tsara so hiteradoza. Ankoatra ny Madagasikara dia firenena mari ihany koa no ahitana ny kola toa ny Afrika Avaratra, Senegal hatrany Cameroun, Amerika du Sud, Amerika Central ary ny ao Karaiba. Ny kola izay vokatra any amin'ny toerana mafana kanefa maniry tavy. Manampy ny kola izany vokatra ahitana drogue douce fihinany olona amin'ny fiainana andavanandro eto amintsika ihany koa ny katy. Ny katy izay any Avaratra ny nosy no ahitana azy betsaka indrindra. Na ny katy na ity kola ity araka izany samy atahorana hiteraka vokadratsy eo amin'ny fahasalaman'ny vatan'olombelona avokoa raha tsy hay ny mandanjalanja azy. Araky ny fanadihadiana nentina tamintsika teo iny, ankoatra ny vokatsy hoentiny mety hitarika hatrany amin'ny fahafatesana ihany koa ny fihinanana kola raha mihoatra ny faritra tokony hihinanana azy izany ho an'ireo mpampiasa vatana, izany hoe tsy tokony hoatra ny intelo isan'andro na roanjato sy arivo miligrama eo anatin'ny iray andro. Ny ankamaroan'olona eto amintsika izay mihinana fa tsy mahafantatra akory ny faritra tokony hohanina amin'izany, antenaina araka izany fa samy mahay andanjalanja ny fisotroana na ny fihinanana ireny kola ireny ny mpanjifa. Tapitra ny fandaharana, ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azonao ataony ny mamerina mijery ny alaliana ao amin'ny tv.kolo.mg na ny maneho ny hevitra ao anatin'ny pejy fesibokin'ny kolo velomatoko.